ampafiliana trano riavana malala firafirafona tokoa nazoantsika manana fotoana toy izao indray a azoantsika miainy ny tenin'andriamanitra hamaky ny tenin'andriamanitra indrindra ny amofinaina omeny tompo antsika amin'ity anio ity ho aminareo zay olona voantso malala amin'andriamanitra ray sy voatahiry ho an' Jesosy Kristy ampitombona ho anareo aneny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana amen. Alarobia 10 Aogositra 2022 bajinantsika lohateny manao hoe mifampasery ny mpino andeha ry havana sy dera sy akalaza n'Andriamanitra isika. Jehovah enao ny alofako aoka tsy menatra akory marak'izay aho fonjeo famarinanao aho atongolany amiko ny sofinao faingana monjy aho aoka ho vatolampy fiarovana mafy ianao sy batery fiarovana monjena faharambatoko sy batery fiarovanao ahy ianao ary noho inaranao nitondranao sy hitarenao ahy anafaka ahy amin'ny fandrika arato izay nafenina mandrehana ahy ianao fa ianao ny fiarovana mafy ahy eo an-tananao natolotro ny fanahiko fa efa nanavitra ahy ianao Jehovah Andriamanitra ny fahamarinana amen.
ivavaka isika. Andriamanitra pampahery ianao ary velona mandrakizay ka mitondra fahavelomana ho anay koa satria mahisy malala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary me voninahitra naranao izahay. Tompo, tsy tanteraka izay ko manatinao mpanetretena mamindrafo aminay mamelany erika no ny avitra nentin'i Jesosy Kristy iray teo amin'ny an'ny Tompo hamaky nofinainy izay dia taria amin'ny fananao masina mba mantarinay sitraponao fa miantso anay ianao indrindra aizanay mifampahery amin'ny samyizay mpino anao. Aoka hitombo ny finoana ianao ilay masina naran'i Jesosy Kristy tomponay novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ravina malala dia hitanao amin'ny bokin'i Daniela toko 10 vanomboka 9:20 ka hatramin'ny toko 2:1. Nivaky toy izao minaran'i Jesosy. Ary nisy indray nanana endrik'olona nanendry ahy koa dia nampahery ahy ka nanao hoe aza matahotra dia ilay malala indrindra fiadanana aneo anao mahireza mahireza. Ary efa niteny tampoka izy dia niasery aho ka nanao hoe aoka hiteny ianao tompoko satria efa nampahery ahy. Dia hoy izy moa fantatrao va ny miavika aty aminao ankehitriny dia hiverina hiady amin'ny andrinan'ny Persia aho ary rehefa mivoaka aho dia indro ho avy ny andrinan'ny Grisia. Fa ambarako aminao izay voasoratra ao amin'ny soratra marina nefa tsy misy miara-misikina amiko anoatra ireo afa-tsy Mikaela andriananareo. Fa tamin'ny taona voalohany nanjakan'i Darius Mediana dia nitsangana hampahery sy hanatanjaka azy aho. Amen. Ray masino manamasinana anay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay tompo ny fidy sy ny antso anao. Mofinaina ho antsika an'io ny vakina tamintsika teo Daniela toko 10 2:20 ka hatramin'ny 2:1. Eto ny lazana ny toky ho an'ny olon'Andriamanitra fa tsy horesin'ny fahavalo izy. Zany rehefa noho izany dia manana afatra manokana ho anao ny tompo. Zao no afatra ho anao. Aza matahotra ho ny 9:20 ravina tapa voalohany. Izany dia midika hoe aza miororo, aza mitebiteby, aza manana inona afatra meny tompo an'i Daniela zany. Ary menanao n'io koa ny aiky Daniela fa tsy nisery tafajanona intsony tao aminy ny 9:15 nangozozo laza ary ny tompo hoe aza matahotra mampafantatra ny tompo fa noho ny fandreseteran'i Daniela teo anatreny natonga ny tompo hampahery azy sy anala ny tahotra eo aminy 9:20. Tsy ny fatoky teny ho zavatra no andresena ny tahotra fa mifandresetena io natrehan'ny tompo. Jesosy dia nanambara hoe fiadanana ho anareo raha taitra sy raiky tahotra izy ireo. Ny fandresetena sy ny fiadanan'i Jesosy no andresentsika. Zany ry havana. Manana afatra manokana ho anao ny tompo. Malala indrindra ianao, fiadanana ho anao. Zany ry havana afatra anao. Voasoratra midika teny iombonana zany hoe aza matahotra fatrapitianao Andriamanitra ka fiadanana ho anao. Zany teny zany ry havana dia miampy hoe mahireza sy ny teny hoe relahy tian'Andriamanitra aza matahotra. Ny fahafantarantsika ry havana tsara izany ny momba an'Andriamanitra, ny fitiavana miantefa amintsika araka izay efa nataony sy mbola hataony eo amin'ny fiainantsika dia fitaovana iray lehibe ahafahantsika mandresy ny tahotra. Hatrany aloha no efa nilaza ny tompo hoe satria malala eo masoko ianao be voninahitra ianao sady tiako. Nomporofony Jesosy zany tamin'ny nanovany tenany ho antsika teo amin'ny asitsariana. Ry havana malala zava-dehibe ho antsika zany tenin'Andriamanitra zany manana afatra manokana ho anao ny tompo. Raiso zany ry havana, saino zany ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Dia hivavaka isika. Tompo misaotra ny mofinainany meno anay izay milaza fa manana afatra manokana ho anay ny tompo. Aza matahotra satria malala indrindra ianao, fiadanana ho anao. Misaotra tompo fa hery lehibe ho anay ny finoana zany. Mivavaka izay amin'izao fotoana anokafana ny sinode lehibe ataon'ny Fort Dauphin izao. Hanarika feno zany ianao ary asa mahery amin'ny lalan'ny fananao masina iseho ny voninahitra ao ary anna fahavonona ny tsirairay hiatrehana izany. Tompo sitrandro eo marary komenao fanantenana amin'ny fanasitrana mpanasitrana mahindrindra ianao ko atoany ny asa fitsaboana. Amperezinao izay azony manjo ary vonjeo ireo maresy fikolona sy ireo sahirana izovanao ireo ny mpigadrana.
tao ny fiazakazanay tompo amin'ny asa manjara ny fianarana ny tokantrano ary ny fikasanay vavaka aminao zay ry mbola nindalana monjy zany synoda lehibe zany momba ny fitahinao ny vavakay dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay zay fanampianatrinay koa ny vavaka manao hoe rahanay eo zay an-danitra ao masinda ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra meo ny an'izy anina saza ao anay ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay zay miloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isa finoana riavana ny tsodrano atolotanao aminaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Andriamanitry ny fiadanana izay mitondra an'i Jesosy Kristy tompontsika mpiandro lehibe miala amin'ny maty mitondra rano fanekena marakizay izy any tanteraka anareo amin'ny tsara rehetra anao ny sitrapony ka iasa anatinareo izay akasitrahany eo masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo amen. Man'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen.